Dia karavon'indiano iarabako atsika rehetra mpanaraka ny fandarana bet 261 anetsaka-trano any amin'ity talata riva faran'ny volana ity. Rehefa talata faran'ny volana tahaka izao dia fantatritsika fa anatanterahana ny fisariana ny loto du patrimoine izany hoe anu izany isika no anatanteraka izay fisariana ny loto du patrimoine izany. Raha ianao ka tsy mahafantatra dia aza avaiko aminao fohifohy ny loto du patrimoine. Fiaraha-miasan'ny bet 261 sy ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina ary ny vola rehetra azo amin'io dia atolotra ho fanatsarana ny vakoka malagasy. Ny tontona mialantsika amin'izany dia ny 87 86 558 ariary. Sady fisariana fa 7 ny loto bet moa ity anio ity. Indroary hotononoko aminao kosa ny valiny fisariana ny loto bet mala raha toa ianao ka tsy naraka tamin'izany dia misy ny numéro 3 11 18 20 ary ny 23 any amin'ny tapany fahatelo antsika no anaraka izany fisariana izany. Fa izao tsika dia tsy anjery fa hitra ho amin'ny tapany voalohany any PMU bet. Melohan'ny idirantsika ho amin'ny tapany azakazazovalo amin'ny rapitso aloha dia ho atolotra ny avetrany mba ny azakazazovalony omaly. Qui est venu chercher la deuxième place, Dick Dor va terminer troisième. Très belle victoire de Danaïd Corbery, déféré des 4 pieds, qui s'impose facilement aujourd'hui. Une Arbi est deuxième devant Dick Dor et Dolce Deban. Mahazo sambatra ery. Izao kosa dia ho atolotra anao ny sipapana ny mombamomba ny azakazazovalo izay ho azonao lalovina ho amin'ny rapitso ao akany sur mer izy ity no tanterahina. Prime Hôtel Lascaux et appartement no edivana. Course plat 2400 mètres ny alaviran-dalana. Ola lovintsika ao amin'ny réunion 1 course 2 corde à gauche ary 16 partants. Raha ny base ary no jerentsika dia misy numéro 9 Christophe Soumillon, 1 Stéphane Pasquier. Ny belle chance atsika indray dia numéro 8 François Blondel, 2 Jean Orge ary ny 16 Gabriel Congi. Ny outsiders dia numéro 6 Marélie Nion, 7 Sébastien Maillot ary ny 13 Loris Mondizabal. Ny délaissé indray dia numéro 15 Vincent Cheminot, 12 Eti Artouin ary ny 14 Coralie Paco. Ny favori atsika ho amin'ny rapitso alarbi kosa dia numéro 1 Stéphane Pasquier, 9 Christophe Soumillon ary ny 3 Maxime Guillon. Ny coup de cœur atsika dia numéro 1 Stéphane Pasquier. Ny quinte aty mpafaty amin'ny PMU bet izay ho atolotra kosa dia numéro 9 1 3 8 ary ny 5. Fa izay ato amin'ny bet 261 koa dia faly miaraba n'ilay olona izay nahazo tamin'ilay méga tirelira tamin'ny lahady lasa teo, nahazo ny quinte or raha 174 millions d'ariary. Izao dia ho arahantsika ny fihetsepoana sy ny resadresaka niarana tamin'ny olona io. Za ve nipetraka eny Manjakaray avy eto Antananarivo. Ny asako mpitatitra. Efa ela be nanao PMU bet. Efa nanomboka tamin'ny PMU zany fa efa nisy indray moa PMU bet dia efa nanao PMU bet indray aho. Fa efa ela efa mba mahazo ihany fa zay vao nahazo ny tomboko gros loto. Nanao billet maromaro tamin'ny 4000 ariary. Nanao anankifolo aho dia mba iny zany vao ray tao iny anankiray iny. Izy moa zany efa mba misy étude kely atao ihany satria efa ela be nanao anazy ity. Somary narary kely ihany ny andohako aloha izany hoe io koa moa isaorana be dia be Andriamanitra fa somary nampiny ihany nandahatra anazy. Fihetsem-po tena faly. Tena tanteraka mihitsy ilay slogan nareo hoe mahazo sambatra ery fa tena sambatra aloha izao. Ny asako moa transporteur dia mieritreritra zany ny hanitatra an'ilay izy. Izay zany tena vinavina dia mba mieritreritra koa hoe ny tranonay koa moa zany efa namboarina mbola tsy vita. Dia hoe amin'ny tanan'ilay trano. Ny hafatra dia tsy miteniteny foana ry zareo amin'ity slogan ity hoe mahazo sambatra ery. Fa efa niainako izao ilay izy fa tena rehefa mahazo dia tena sambatra. Dia mampirisika ny olona rehetra ilanao fa rehefa anjaranao no mahazo an'ilay izy dia mahazo foana ianao. Sotra ny bet 261. Tanteraka mihitsy n'ilay slogan hoe mahazo sambatra ery. Tena sambatra aloha hatreto. Fa mirary fa na izany na tsy izany ary mbola hitohy ilalao foana. Dia mampirisika ny olona koa mba handray anjara ilalao amin'izy ity. Fa za zao nahazo dia tsy tianareo hoe mba ohatranay dia mba mahazo. Sambatra ery
amin'ny tapany faharokosarisika izay anolorana anao ny sport bet na ihany koa fanolorana anao amin'ireo sombina match izay ho azonalaovinao amin'ny rapitso. Ireto tolotra eo anao ireto dia sombisomby araky nolazaiko anao amin'ny match ny foot fa maro dia maro ny karazan-dalao na ihany koa ny fanatanjahantena misy ato amin'ny sport bet ny foot, tennis, basket ary ny rugby dia afaka manantona ireny toeram-pilalaovana bet 261 akaiky anao ireny anao raha tsoka te hakan'izay. Olalaovintsika tahaka ny mahazatra pari multiplayer izy ity amin'ny lelavola Royal Ariary. Amin'ny voalohany ary nojerentsika anisany Royal Charleroi ifandona amin'ny Club Brugge. Etsika diakany Club Brugge. Amin'ny faharoa manaraka azy kosa anisany Tranmere Rovers ifandona amin'ny Sunderland AFC. Etsika diakany Sunderland. Fatelo manaraka azy kosa anisany Gillingham ifandona amin'ny Sheffield. Etsika diakany Gillingham FC. Ary fahaefatra farany anisany West Ham United ifandona amin'ny Liverpool. Etsika disafidy amin'ny match nul. Rehefa nafampitombontsika ny coten'ireo rehetra ireo dia nanome 22,48. Izany hoe raha marina tsisy diso eto ny safiditsika dia 22,48 foana le 10,000 ariary. Narotsakitsika dia mandray lelavola 224,800 ariary isika. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo kosa risika izay anolorana anao ny lotobet na ihany koa fisariana andiana fa 7,30 ny lotobet averiko hatrany fa isaky ny talata farany volana izao dia misy ny fisariana ny loto du patrimoine fiara-miasan'ny bet 261 sy ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina ary ny vola rehetra azo amin'izany dia atolotra ho fanatsarana ny vakoka malagasy. Ny totona miandratsika amin'izany loto du patrimoine izany ary dia ny 87,86,558 ariary. Sy andrelitsony aritsika fa irosa vetrany amin'ny fisariana izay ambany fanarahamaso police des jeux sy mipanatrika rehetra ety amin'ny casino Marovi Antananarivo. Ny voasarika voalohany ary dia ny lalana fahavalo na numéro 8. Ny voasarika faharoa manaraka azy kosa dia ny lalana fahaefatra amby roapolo na numéro 24. Ny voasarika fahatelo ary dia ny lalana fahaefatra na numéro 4. Ny voasarika fahaefatra kosa dia ny lalana fahaenina amby roapolo na numéro 26. Farany ary sisany ho jerentsika. Dia ny lalana fahavalo ambin'ny folo ary na numéro 18 no namarana ny fisariantsika tamin'ny tianio ity. Averiko tonoina aminao ary valiny fisaria numéro 8, 24, 4, 26 ary ny 18. Raha nahita ny isa roa ianao dia mahazo ny vola elavola 4,000 ariary. Raha nahita ny isa telo kosa dia mandray ny lelavola 8,400 ariary. Raha mahita ny isa efatra dia mandray lelavola 7 ariary. Ary raha nahita ny isa dimy ianao dia mizara ho anao ny 87,86,558 ariary. Izany hoe arabaina ianao na nahita ny isa roa na telo na efatra fa anisan'ireo nahazo tamin'ny tianio ity. Averiko hatrany fa loto du patrimoine no tanterahitsika iny ary ny tombony rehetra azo tamin'iny dia ho atolotra ho fanatsarana ny vakoka malagasy. Dia indray ary no namarana ny fandarantsika tamin'ny tianio ity. Ankasitrana ianao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Aza dia ny fotoanantsika ho amin'ny rapitso toy izao indray. Tena kosa mametraka ny veloma mandrafitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.